Akory daholo, azafady raha zao vao afaka manao direct. Nisy nangataka hoe andefaso olona zany Wada. Wada, Wada Andria, je sais pas qui, moi je savais pas c'était qui. En fait, rehefa ohatra nareo manontany zavatra ohatry ireny de eritrereto ty hoe afaka ananana confiance ve aloha ny ananan'le olona confiance ve aloha nareo. Tadidio ao Madagasikara ao ny problème de ny corruption. Ka raha ohatra zahako mandefa olona any aminareo any, de iza miteny hoe assurer ny sécurité an'le olona alefako any? Du coup, il faut quand même un élément de confiance alohan'ny andefasako olona any. Si c'est en moyen matériel, moyen financier, là je pourrais. Fa raha ohatra hoe humaine, c'est na de manana élément ara za tsy afaka mandefa anareo anazy satria tsisy zay lien de confiance zay. Ny à Madagasikara ny problème, corrompu daholo ny olona ny ankabeazany. Jereo fotsiny ny ankabeazany ny eo akaikin'ny ongs, ny olona eo akaikiny ihany no nampiditra anazy any ankizo. Izy ihany no niteny anazy, i ongs ihany no niteny hoe ny raiko, ny reniko, ry Wada no nampiditra anahy tany. Ka sarotra be surtout tsy anona fa raha ohatra nandefasako message i ongs tao anatin'ny page-ny ny zavatra hitako hoe kay zany tsy izy irery mi-gérer an'le page ko fa mbola misy any Wada de misy amin'ny fianakaviany. C'est compliqué be le anafahana anazy eo fa tsika tsy maintsy miady. Ka raha ohatra hoe misy olona afaka mi-surveiller any amin'ny hôpitaly any, afaka mi-surveiller raha ny rehetrarehetra ao Befelatanana, de surveiller. Ny zavatra tokony natao voalohany indrindra de ny tsy nampidirana azy tany. Tokony hoe ny olona rehetrarehetra zany empêcher anazy hoe hiditra any anaty hôpitaly any satria fantatra antsika rehetrarehetra daholo ny conséquence an'iny. Izy efa nandefasako message alohan'ny zao rehetrarehetra zao, de efa niteneniko izy hoe mila mifindra trano ianao fa ho henjana be ny fandehany ao anatin'ny MP any ao afaka alefany. Ndrareo mantsy mandefa le MP nalefany hoe na mangataka olona aty amiko aty, fa ndrareo tô tsy nandefa le MP le hoe zahako miteny anazy hoe mila atao ianao fa ho henjana ny ao. Change de maison. Donc sarotrarotra ihany. Après je dis, moi je suis za koa pour ny ongotra jusqu'au bout ary je vais l'aider aussi, fa tsika rehetrarehetra ny tokony hetsika hanampy anazy hanala anazy ao anatin'io toerana tsy tokony hidirany io. Olona tsy marary saina zany izy fa zay olona rehetrarehetra mi-contre ny gouvernement io de lazana fa marary saina daholo. Zay ny problème. Désolé raha zao za vao afaka manao live satria za mbola mikarakara ny ankizy, de ny zanako tsy nety namaky teny tsara tandroany, de tsy maintsy naveriny 600 ny famakiana teny. C'est comme ça, misy moment izy ny ankizy te hianatra, de misy moment ny ankizy tsy te hianatra, de rehefa tsy te hianatra iny izy de tsy maintsy eo akaikiny eo ianao, tsy maintsy manao motivation kopinareo. Ka mbola sarotra be zany hoe akana azy tsy ampidirana zareo any. Tokony izy le tsy te le efa vita moa zay le izy, fa le izy le tadiaviny zareo ampidirina iny tsy normal zany hoe bombe lacrymogène zany ny ampiasaina hoe contre ny olona marary, de contre bombe lacrymogène ny ampiasaina, nefa le olona hono hoe marary, le olona hono hoe adala. Na ny dadatoanay ara zay manana dadatoa zay nianjera foana ny lohany, de izy tena adala, tena adala, tena adala. Fa mandeha miodikodina eran'ny Antsirabe miboridana. Fa ina moa no tiako tenenina? Tsy mbola nampiasana lacrymogène le ry, ary tsy mbola nataona ininona ohatry ny fanaovany reto any ny zanany naterany. Dadatoanay mbola hajanay. Zanava zay be teny ratsy fa zay manaja ny olona akaikinay. Izay dadatoanay zay an, rehefa mihetsika ny hadalany dia zay tsy manadalana azy. Fa hita tsara mihitsy ny hita hoe tsy adala i Youngs fa nilazana fa adala. C'est tout. Satria mpamadika daholo ny eo akaikiny eo. Dia izay ny havany, izay ny antony hoe henjana ilay izy. Fa ilay artiste ve ry ty tsy afaka mihetsika? Ny hitako fotsiny hoe ilay artiste dia voavidim-bola, fantatra anareo tsara ny fandehan'ny ny antécédent an'i Youngs. Satria Youngs tsy nifankahazo tamin'ilay Big MJ. Dia rehefa tsy nifankahazo tamin'ilay Big MJ, satria tadidinareo ilay élection présidentielle ireny, nareo nahita ny fandehany teo, le fanao inona moa no tiako tenena, le mifanao vava teo ny zareo. Dia ilay Big MJ a akaikaiky be an-dry Rajojo. Dia rehefa akaikaiky be an-dry Rajojo a, dia jereo tsara fa le Wata anarany mba namana fa niafina. Hitanareo, izay no teneniko hoe ny anaran'ny namanareo tena akaiky indrindra ny reny mamadika anareo, ny reninareo sy ny rainareo ny reny mamadika anareo. Dia izao hita exemple ngeza be. Exemple ngeza be ny Youngs. Ny reniny sy ny rainy ihany no mamadika anazy. Izy ihany no tena anazy tao anaty vidéo, hitanareo tsara daholo iny vidéo iny. Tsy hoe lazana fa adala le lazana fa adala i Youngs, fa hitantsika tsara mihitsy hoe tsy adala fa olona misaina tsara. Fa zany a, rehefa matim-bola zany ny ray aman-dreny, dia rehefa matim-bola koa zany a, ny anina aiza na ianao ny andehanao direct dia andatsa ny zanakanao eo amason'ny olona, nefa mbola ny zanakanao mbola mamelona anao. Raha tsy ny reniny raha Youngs. Ohatr'izay zany a no tiako tenenina, dia le Wata le hoe teneno teneno. Ahoana le? Ianao ve mibaiko ray aman-dreny? Zahako be teny ratsy ty raha tsy mibaiko an-dreniko. Za be teny ratsy ty raha tsy manao an'izany, zahako be directive ty raha mbola tsy mibaiko an-dreniko na ino indray. Hitanareo? Ohatrohatr'izay, nefa le izy raha mbola tsy reniny akory no baikobaikoana hoe teneno ty, teneno ty, dia izay mpinamana dia hoe inona tsara hoy ny na tsara hoy ny problemako amin-dry Lenaela sy ny Ndresa hita ny problemako amin-dry zareo namaritra tanindrazana izay fotsiny. Izay ny problemako aminy. Y a pas plus, y a pas moins. Je vous ai dit que olona fantako miresaka amiko tsara reny. Fa ny zavatra tsy tiako fotsiny a le mamadika tanindrazana, c'est tout. Coucou. Rehefa mijoro indray izany izao dia hoe adala izay daholo ka. Raha izany ihany koa dia lazana koa za fa adala. C'est tout. Dia coucou, coucou, omeo hafatra. Dia izao, rehefa nareo no te hanao, ny olona mantsy miteny hoe fa inona izay natao tsisy atao, mahafaka manao foana na action kely. Samy mahavita ny action daholo ny olona rehetrarehetra, na misy olona io na tsisy olona, na ianao anankiray ihany ary dia mahavita. Dia samy manana ny niveau-ny. Fantatra antsika hoe ao Madagasikara be loatra ny corruption, dia sarotra be ny ahitana olona de confiance. Dia rehefa sarotra be ny ahitana olona de confiance de ce niveau-là, quand bien même hoe tena te hanao zavatra, dia sarotra be zay a manome an'izay lien de confiance zay. Fa nareo afaka manao boycott à votre niveau. Afaka manao zavatra à votre niveau. Tsy kely na dia zavatra kely fotsiny ara ny niveau anareo dia afaka atao daholo izany. Tsy voatery hoe andeha ako andehana hanongana sy na hanongana an'ity, fa rehefa resaka boycott, tsy mandeha mividy sakafo any amin'ny karana, tsy manao zavatra any karana intsony. Nareo anie ny main d'œuvre ny raha nareo mahay manao, raha entre guillemets hoe mahay manao grève na hoe. Même s'organiser entre anareo de tsisy olona miasa ho andreo ntsony e, tsy misy main d'œuvre afaka miasa ho andreo ntsony koa e. Tadidio fa rehefa nareo ny ao anatin'ny société anakarana hoe tian'zareo aty blacklistena, de blacklisteny rany rehetrarehetra, de tsy mahita asa ntsony nareo, de potehany aveniranareo, de tsy mihinan-kanina ntsony koa nareo. Ohatr'izany ny fomban'ireo karahan'ireo manao fomba na mafia le eto Dago a. Tena lasa ny olona tsy manana niveau intellectuel ny fahefana, de lasa midina be ny niveau any zavatra rehetra, tena midina be mihitsiny. Dommage be satria zay le système éducatif potehan-drareo a, de niveau d'instruction potehan-drareo koa e. Niveau d'instruction malagasy ny lazany amin'ny iny iny to T3 raha tsy diso a, tsy enjana be ve zany kokondry? Misaotra miady ho anay akia aty. Raha vao miteny ny marina de lazaina fahadalana gagazo, tena zay mihitsiny. Fa ny zavatra tsy fantatra anareo hoe tsy fantatra ny sasany hoe ny conséquence an'io aby, de ray aman-dreny ve anao de mampiditra ny zanakanao any anatin'ny toerana amonona anazy? Fa io ny sarotra be rehefa sendra, rehefa tafiditra ao. Zay no teneniko anareo hoe arovy izy, tonga de hoe arovy izy a, de mialoha ohatra ireny, tonga de arovy reny. Atao hoe arrestation déguisée reny, arrestation ny Youngs mody nataony hoe mana, mody nataony hoe médecin maka anazy eo, de mody nasiana blouse blanche, scénario daholo reny. De rehefa avy eo de vonoana ohatra ndry le natetex e, le natetex ane ka nidina koa, dina amin'ny hôpital psychiatrique koa raha anaty namidiny kalamiky, de nilazana fa mamaravoan'ny dépression tsisy anina sy ny tariny, fa zavatra marina daholo a ny navoakan'le ry ary tsy nisy lainga. Donc zay no rehefa ianao zany manomboka amin'ny tena marina de midéranger, de vonoan-drareo. Rehefa miteny marina de midéranger, de vonoan-drareo. De misy miteny hoe efa manino ianao tsy aty aminay no mitsangana, fa sehoy a hoe efa mitsangana koa nareo any, de tongavako any, aseho hoe maza izay koa efa miady ho an'ny tanindrazanay, zay koa efa miady ho an'ny anina, de ho tongavako any. Gaga hoa le olona drogué de andefasana bomba eno aky teza ndry mbola nahita olona hoe lazana fahadala de andefasana bomba. Tsy intsony satria ny hôpital psychiatrique hoe fa namidiny ramiky io a, fa namidiny ramiky zany. Ny olona tianao ihany no mampiditra anao any amin'ny kizo azonareo. Ny tiako tenena, namono ny velevesin'ny fianakaviana ny namono azy le hoe rehefa ny idéologie de tsisy fianakaviana zany. Zay ny teneniko anareo koa, rehefa miaraka amin'ny olona de miaraha amin'ny olona mahavita mataty, mahavita mazaka ny zavatra ataonareo ary tsy hamadika anareo. Sarotra be ny ahitana an'izany a, fa misy foana zany. Miaraha amin'ny olona mazaka ny zavatra na namana ary zany ny zavatra nianarako tamin'ny fiainana. Misy namana mody namanao eo fotsiny fa be felonana tay, de ny anijijiko anao any amin'ny sitona anao any amin'ny farany ambany, na de samy tafita eo ara anareo a, de hitsitona anareo any amin'ny farany ambany ny tadiaviny. Professeur James Ratsima sy avocat Willy Olala koa ohatrany novonoina, proche be anay mihitsy ny Olala. Maître Willy, c'est quelqu'un de très proche de la famille. Enfin, c'était, je sais même pas, ça fait longtemps que j'ai pas de nouvelles de lui. Fa ireny olona ireny ny tena hoe miady ho an'ny tanindrazana, na de mety izy karana ara miady ho an'ny tanindrazana. Zay mahasa maty mifono lambamena zay no izy, fa efa mifoha zao ny Malagasy rehetra. Asehonay izy de tongava, force toa asehoy anahy le izy a, de tonga manampy anareo, tonga miaraka miady aminareo. Tena tsy ina moa, tsy maha mpihavana intsony ilay resaka vola. Misy tena ny zavatra tsy fantatra an-drareo hoe mbola vo amina million sy vo amina millier d'euro kely fotsiny hoe mena tenisany e, nefa ny vola afaka azontsika amin'ny Malagasy tsirairay aby, à minima 2000 € par mois, à minima, amin'ny resaka vola nangalarin'ireo karan'ireo sy ireo vazaha ireo amin'ny tanintsika. Eritreretinareo hoe 100 milliards d'euros, tadidinareo koa ty ny dette ny Malagasy, 2 milliards, ny dépense de fonctionnement, fonctionnement, je penserai pas investissement mais de fonctionnement, 10 milliards, de tadidinareo hoe misy 80 milliards zany mitonatonana fotsiny kopinareo. De iny 80 milliards iny tokony hiasa ao Madagasikara, tokony miodina ho amin'ny Malagasy. De raha 80 milliards d'euros ny teneniko aminareo, fa tsy za tsy miresaka amina ariary fa miteresaka amina euro. De raha tsika mahay mitsinjo ny hoavintsika, raha tsika mahafantatra tsara mihitsy hoe olona panafricaniste no miaraka amintsika, miaraka mitondra sy mahasamy mitsangana ho an'ny tanindrazana, mahasamy ady ho an'ny tanindrazana, mahasamy maka ny tantsika amin'ireo karan'ireo sy ireo zaribakolon'ny vazaha ireo, de androso Madagasikara, tena hiroborobo Madagasikara. Zay zany ny vola angalarin'ireo karan'ireo sy ireo vazaha ireo isan-taona ao Madagasikara, 100 milliards d'euros par an, 10 milliards officiellement, fa 100 milliards no ambadika ao avec les trafiquants en genre. 40 000, 40 tonnes ny officiel, fa ny officieuse tsy fantatra antsika hoe firy tonne d'or no asoron-drareo Madagasikara isan-taona. Raha ohatry ny ongy no atao hoe adala, de adala indray no miasa misaina no milaza endry zay mihitsy mantsy. Amiko manokana aloha de tsy adala izy, tsy adala mihitsy izy ka, tsy adala izy, fa alefa any amin'ny anina fotsiny. Nandefasako message hoa izy un jour avant hoe ndany ela miova toerana fa tadiaviny hopotehana, tadiaviny zareo hopotehana. De izy no niteny nanao vidéo iny hoe ny olona eto akaiky ao no mampiditra anahy, tsisy anina, y a pas d'ambiguïté, y a pas d'équivoque, fa zava izy no mivava no niteny hoe ny raiko, ny reniko, ny akamako ioada no mampiditra anahy any amin'ny kizo. Kokoa ndry ireo olona ratsy saina eo ataoko ireo mihitsy no tokony anaovana ny façon fantatra indrindra ny tiako tenena, fa aza atao an'izay fomba fiteny izay, fa teneno hoe résistance. Mila manao résistance amin'ny Malagasy eto, à la résistance. Misy ny olona mahasamaka miady ho miaraka amin'ny hanina, miaraka amin'ny fitaovana. Misy olona miady amin'ny boycott satria mbola tsy matanjaka loatra ny sainy hanao an'izay zavatra izay. De misy karazan'olona be dia be, de tadidio fa ilaina daholo anatin'ny résistance ny karazan'olona rehetrarehetra. Ilaina ianao na dia miaritraro ny tena hoe kanosa raha, fa ianao teo anatin'ny résistance, de ilaina ianao anatin'ny résistance. Miadiny mihitsy de trondromy, de vonoiny, de samy vita, de aveo de anina, de rehefa aveo de hoe ay izy le narary, de zao zao zao, nefa fantatra anareo tsara mihitsy hoe tsy nodrondrominy any de maty any e, maty eny fahafatesana eny ny miandry anazy e. Zay ny tenenako antsika hoe tsika tsy mamela, tsika mitsangana, tsika hiady amin'izay afaka ahafahantsika editsika, na de vato ara miady amin'ny atody, na de tsika atody ara miady amin'ny vato, à un moment donné io tsy maintsy miova, tsy maintsy miova ny donne. Ary inona le capture an'io ady tamin'ny compte ny sy tamin'ny Mariana iny? Za nandefa message, fa ny zavatra tsy natondrony misy hoe Oada Andria Sepakia nandefa anany message iny. Hoe Wata de verinareo ve za fa hilatsaka ao anatin'ny anina, hoe andefasako olona, hoe hilatsaka ao anatin'ny piège alefan'zareo, hoe andefasako olona, de ny olonako nareo hatreo ny gadran'zareo de vonoin-dry zareo. Bonsoir Cynthia, amin'izao indray zay milaza marina indray no vao mampalahelo le gasy. Tena mampalahelo mihitsy. Misaotra anao manampy ny sy manome hery ireo Malagasy rehetra. Otep. Enga anie mba tonga ie. Mody ho lazain-dry zareo hoe mamono tena izy, j'ai bien peur, mais bien évidemment. Fa hitantsika hoe olona, il aime la vie. En tout cas, le peu que je connais de lui, c'est quelqu'un qui aime la vie. Olona tia fiainana zany, tsy tia mamono tena. Fa le lalao atao tanàna mihitsy nge no tena tsy milamina e. Zay miteny mahana, de zay miteny mihitsy de ana, fa izay teneniko anareo zay, boycott efa ok. Fa mba te hanao fety ihany na izany ary e. Manao fa fety ka, tsy ça n'interdit pas les fêtes. Tsisy interdiction mihitsy ny fety, tsy mampaninona mihitsy na manapoaka balafomanga na manao mozika na ohatrohatr'izany. Zay efa noteneniko anareo hoe ny ady ady ihany ihany a. Fa tsika afaka, il faut prendre le temps de s'amuser, tsy makalaky. Satria ny adintsika ho lava be. Alors il faut savourer chaque instant. Andry zao maty ihany vao heno ny momba anazy. Donc zay no resaka antsika androany a. Courage be tsika, fa rehefa manontany tena anareo fa inona ny zavatra tiako afaka ataoko, de fantatra anareo inona ny zavatra afaka ataonareo avec vos moyens. Samy manana moyen, samy manana ny fahaizany daholo tsika rehetrarehetra. Fa raha ny fahaizantsika tsirairay avy na tambatambatra, de mahavita zavatra ngeza be. Ny courage tsika tsirairay avy na tambatambatra, de mahavita zavatra ngeza be. Hoenjana ho any tantara fa tsika mitsangana. De ny olona rehetrarehetra zay manana soutien ny Yoongs, de ataovy daholo moyen rehetrarehetra raha reo ny eo akaiky eo hanampiana anazy. Na de na hanampiana anazy hitsoahany ao ara. Ialany ao. Raha ohatra misy infirmier ao na misy médecin fantatry ny tsara mihitsy hoe zavatra tsy mety ny ao, de ampio izy mitsoaka any ao. Rehefa tafavoaka ao izy a, de asaivo mi-contact anahy fotsiny. De ampiako izy a, zay. Kobonareo no tiako tenenina. Zay no resaka antsika androany a. Ho lava mihitsy ny ady, ho lava be ny adintsika ka. Zay. Zay fa tahian'Andriamanitra, tahin'ny razana, tahin'ny Zanahary, tahin'ny Fanahelo, tahin'ny vazimba. Vazimba satria ny vazimba no razambe antsika voalohany indrindra. Vazimba ny tompon'ny tanin'i Madagasikara. Misy ny meme be rehefa miteny foana hoe tahin'ny vazimba. Fa matoa tenisa ny fo kely, dia mbola nisy raha vazimba zay ao anaty tenisany ao. Donc tahin'ny vazimba. Quand je choisis les vazimba, ny olona rehetrarehetra miteny hoe ratsy, tsy zavatra ratsy an, fa ny razambe antsika ny vazimba.